Ahoana ity? Ah, sûr, sûr, sûr. Eh. Ianao indray ity vaovao malaza be ty tanàna ity. Ha? Inona lesy ny raha any amin'ny détourage midiran'ny lesany any? Président ity niteny e. Hoe ny bandy rehetra ato an-tanàna tsy maintsy makany daholo e. Dia tsy maintsy makany koa izany tsika antsam. Zaly ty na dia tsy taingina ropilanina mandra-pahafatiko ary aho. Tsisy ho ze rano mibombabomba lahy zany. Tsy aleoko miady mangazo aty an-tanàna dia mamboly vomanga. Hum. Dia ahoana ity izany ilay taratasy fiantsoana lao any amin'ny président iny? Maninona moa fa dia mandeha makany amin'ny tsarako. Nga averiny lafa tsy efa hitako ny fomba ilana bala any. Eh, hiala bala koa aho zany ka. Koa aza. Ary andao lesy andeha fa amoroa ny fotoana any fa tsy. Ndeha andeha tsara maramila kalonina. Polisy a! Tsika nge hitako mihitsy eo lany fa. Be ze rano bomba mandatsa-dranomaso mihitsy ny jinotsika e. Ndao. Ino sisa zareo mbola tsy tonga teo. Zany? Ie. Maromaro ihany zareo ny feno taona 18 taona. Salama tompoko. Ho aiza ialahy? Hitsara miaramila tompoko. Ianao ary jambako inona vitanao any amin'ny ady any? Oh ty! Mba manamaro isa fotsiny ako. Eny fa na dia ataoko hoe mamono lolo an'ireo adversaire fotsiny aza. Nga tsy mety izany amin'ny kely. Ndany ianao mandeha any fa tsy firenenao izany any. Olona jambako atao inona any? Tsy hainao indray nefa ny tofan'olona any. Dia tsy lany aho izany a. Hum. Aiza mbola mandeha tsy afa-tavony aloha ialahy. Fa misy information amin'ny maha président anay a, tsy maintsy mba atao test kely ialahy aloha. Dia asory aloha ny akanjo aloha. Ambony sa ambany? Ny ambony lesy e. Ay. Mety rakitrakitraky zany ry adjoint. Io sady tsara vatana izy io hoe tsy hatanjaka be. Ndao ianao mandeha ka, anaovy ny akanjonao. Tena petakorona kely ity fa maninona ny akanjoko na tsipiny ity any? Ity ohatry ny Raiso ny anarany. Raiso ny anarany. Ianao ve ramose mitapy e, olona efa jambako mbola olona raisina atao inona ny anarany? Raiso ny anarany. Lany izy. Lany amin'inona moa izany? Amin'ilay mahazo fanomezana fisotroan-dronono? Lany miaramila. Zara ve jamba ramose dia ahoana no ahafahako hanao an'izany a? Ay. Ahoana zany? Mandroso ianao e? Iza ny anaranao? Fa manondrana daholo ry tsy mipoitra avy any ry adjoint. Ahoana mihitsy re? Fa ianao ve moana e? Na ianao mandeha any rehefa moana, tsy mila moana aty. Lasa ialahy ry le moana. Kay le! Ahoana président? Marary nge zany e? Angala tsy moana? Moana ako! Lany. Fa lany ahoana e? Za nge moana e! Andeha manafika any ivelany.